Nanao forcing hitsofoka tonga dia nentsoin'ny réceptionniste polisy dia lasa any. Inona daholo koa ary izany? Ry Marija ty manao ny ataony, ry Volana koa ary etsy andaniny. Ataon-dry mihitsy manko izay fomba hijanonako ato a. Tsy azoko. Efa fantatro tsara fa tsy mahajanona ato izany mihitsy aho na dia iray minitra aza. Zay manko mikaroka ny taranak'i Tompokovavy Bella e. Humm. Mbola tsy nihaona marina tokoa moa nareo taorian'ny nitondran'ilay Tsarazaka azy ireny e? Mahagaga ihany hoe ianao ve dia tsy mba nanana havana mihitsy ny afaka namonjy anao? Dia vitan'ny havanao tokoa ve ny andron'ny fahafatesanao fotsiny ihany? Fa izao no tena itadiavako anao Monsieur Nala a. Mba saika hangataka aminao aho hoe hiverina hiasa amin'ny hotely. Tena tsisy aleha intsony aho. Mba nanao ahoana marina moa ny niafaran'iny toby iny amin'izao e? Efa fanjakana nandray an-tanana an'iny fa betsaka ny taratasy tsy ara-dalàna tao. Tena azafady Naly ah. Ah, tsy misy tsininao zany kay. Sady avelao aza zany fa zavatra efa vita. Fa zao rehetra rehetra zao moa zany tena mbola vokatry ny nataon'i Ratsarasaka daholo. Izany tokoa e! Nefa izy koa ary anie lesy mba voafitaka taminao e! Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa Zany akia nisy olana be tany Tana le avy any amin-dry iny e. Odryy! Fa naninona lesy? Ka saika hiresaka tamin'i Laly aho dia tsy tao izy dia lasa olana be tonga tany amin'ny violon mihitsy ary aho. Fa nisy inona? Milamina aloha ndry e! Efa navoakany tany aho. Zavatra ohatr'izany ve lesy dia hanagadrana olona? Tena efa tsy rariny kosa izany e! Aa ka tsy tsy naly mihitsy nge no nanao an'ilay izy e, fa ny mpiasany tao. Sady zavatra efa vita koa izany. Zay nge lesy ny nitenenako an'lah hoe tsy mahasoa an'lah mipetraka any e! Efa nifampiresahantsika tsara izany ry Tsanta a! Efa miteny aho fa maninona zao elah raha mankaty? Aty ihany no mahasoa antsika mba miaina fiainana vaovao koa. Efa milamina tsara aty fa ndry iza matahotra izany. Karakaraiko tsara ny tanàna sy bebe. Maninona zao elah raha miverina aty? Sady mba misy namana koa za rehefa ohatr'izao. Dia tsy mba hijery ny hoavin'lah manokana mihitsy izany elah? Araka ny tenenin-dry hoe hanomana ny hoavy dia haka namana amin'izay aho. Ary izy tsy miteniteny mihitsy an! Angaha moa ny fiainako dia ho teneniko an-dry daholo koa? Eny lesy a! Dia tongava soa ny andro malaza. Zay e! Veloma ndry. Nenitoa moa izany maimaika dia tsy afaka manao ny dinidinika miaraka amintsika eto ka. Dia ahoana izany ny hevitritsika farany? Nahoana kosa ry se a? Havana ve avy very very faty any a? Tsara aloha ny hanatsidinareo izany resaka izany eto satria izao no fotoana ahafahantsika miady hevitra azy. Ka izay indrindra mantsy ka, sady izao nareo mianaka ny eto, sa ahoana ny hevitr'se ry James? Za aloha tena miombon-kevitra tanteraka mihitsy e! Dia ahoana moa izao ny ahafantarantsika ny nanasitrihan-dRatsarasaka azy? Ilay efa noteneniko anareo teo, ilay toerana saika namonoany anah. Fa izany hoe tsy tena azoko antoka aloha e. Tena ao io ry se a! Za aloha mino hoe ao Androrona ao ihany io e! Ahoana no mahatonga an'i se hiteny an'izany? Araka ilay resaka nifanaovan-dRatsarasaka sy zandrinay tany am-ponja ireny ka. Hoe ahoana? Dia lazaiko koa fa novonoiko izy e! Moa tsy efa naman'ny namono ihany moa ianao naka azy tany an-trano ireny hoe ho any an-dafy ho any an-dafy. Aiza no nasianao azy tsy fantatra intsony hoe aiza. Tamin'iny fotoana iny mantsy sisa nahitanay azy farany dia tsy hay hoe ahoana ary. Eny e! Efa avy fotoana filazana ny marina izao e! Ary tsy any an-dafy izany Bella fa eto ihany izy e! Ka raha eto ihany ary izy dia lazao anay hoe aiza izy? Aiza Bella? Nataonao aiza izy? Any Androrona any izy ry se a! Androrona? Eh! Ary tsisy afaka miresaka aminy afa-tsy za mandritra izay fotoana izay. Tena lazao amiko izay tena marina raha tsara zaka. Tsy azoko ny tianao ambara ary manjavozavo be amiko. Aiza Belle? Dia mbola velona ve izy sa efa maty e? Mivonono ao zany izy? Aa! Masina ny naka azy. Ary niteniteny foana le ty a! Fanahy sisa ny afaka miresaka amiko, ary tsisy olona afaka miresaka aminy afa-tsy za rery ihany. Dia ahoana no ataontsika amin'izany? Tsy maintsy manao fangatahana amin'ny fanjakana tsika satria efa noraisin'ny zareo an-tanana io. Marina mihitsy izay lazain'i James izay a! Sady tsy moramora anie se izany hitady taolam-balo izany e! Dia iza no hikarakara an'ilay taratasy? Tsy maninona fa aleo aleo zany hikarakara azy e! Aleo fa atao. Misaotra betsaka amin'ny fandavan-tena tonton. Misaotra betsaka ry se fa tena manana havana tokoa manana anareo e! Dia aza misalasala koa miteny raha misy fandraisana anjara tokony ataonay a! Tsy handao korana aloha izy mianakavy fa efa ela ihany ny teto sady efa be dia be ny resaka nataontsika teo. Dia angata-dalana aloha izay mianaka. Oadray! Fa maika toy ny inona ry se no te handeha sahady a! Ka tsy izany fa sady mangina irery koa anie ilay vadiko any an-tanàna any e! Sady ny fandriampahalemana efa hainareo ihany fa tsy milamina mihitsy ny tany amin'izao. Ny lalana tena mbola lavitra, mbola 365 kilomètre, sady misy anle midaroka amin'ny baron amzao asedry zala fantsika mihitsy. Hay ve se efa manambady e? Ie, sady manja kely. Fianakaviana mahafinaritra be daholo akia izany an! Izany e! Dia, dia zareo ary sady nanontany anah hoe aiza hono ndry? Izay anie laza e! Eny e, fa za nge niteny tamin'ny zareo hoe manaraka hoa za an, rehefa miverina any dia tsy maintsy hoentiko miaraka amiko ndry. Hum, aiza lesy ny nahavitana sady ho any no miasa be dia be ato ireo atao ahoana? Afaka alamina akia izany e. Fa inona mampisento an'lah? Ohatran'ny lasa ohatran'ny akia ny saiko an. Fa maninona? Ohatran'ny hoe ny fofonay maman no takalon'ny fihaonako amin'i papa. Elah koa izany. Tena mivory daholo ny olona dia izy nampitambatra indray ny tuyau, izy indray no banga teo. Aza alefa lavitra ilay fisainana. Tena mbola vokatry ny nataon'ilay Ratsarasahy iny daholo izao noho ny fitiavan-karenany. James a! Aza malahelo amin'izany ialahy fa izaho mbola eto foana. Misaotra akia. Volana. Ao ianao fa manala baraka anah ka. Tena azafady e, faly loatra aho nahita anao. Fa taiza foana ianao e? Fa inona moa no tokony hidiranao amin'ny fiainako? Ary tena tezitra mafy amiko mihitsy anie ianao raha izany e! Ie. Fa tokony ho faly aminao indray ny fieritreretanao anah. Dre. Tena tsapako ny alahelonao Volana. Marina e, tena tsapako. Fa taiza foana ianao nandritra an'izay fotoana izay e? Inona moa no tokony hidiranao amin'ny fiainako? Fa maninona anefa raha mifampiresaka tsara e? Miala ianao e! Tsy manam-potoana hifampiresahana amin'ny olona izay nanameloka anà tao anatin'ny fahadisoana tsy niniako natao aho ry Mbalo a! Andray ry Volana! Mbola be dia be anie ny zavatra tsy fantatrao e! Sao dia hoe ianao andehanako fa maika aho ka! Volana! Fa maninona anefa hoa raha mifampiresaka tsara aloha? Izao an! Aza mandany andro an'izany ianao, fa izaho efa nanokan-tena ho an'Andriamanitra. Tsisy afa-tsy Izy irery ihany ny olona mba nihaino anà sy tsy nanary anà na dia nisy ara ny fahotana vitako. Volana! Volana! Mariky ny fisaorana antsika sy fanaovam-beloma farany an'i Ratompokovavy dia hiaraka hanangana ny tanantsika ankavanana isika ary. Mandria am-piadanana ianao ranabavy a! Mino kosa ary nenitoa fa vita amin'izay kosa ny adidintsika e! Ny zanany koa efa hita, izy efa tonga aty amin'i dada sy neny. Marina izany ka. Efa milamin-tsaina amin'izay izany izao se a! Efa milamina ka. Ary tsy tokony hiantsoana ve izy mianaka e? Izay tokoa, izay tokoa no te ho atao. Tsara izany ka. Allô? Salama tsara ry se a! Ary nareo? Salama tsara ka! Tsara izany ka! Fa izao ry se a! Efa hita ny taolam-balon'ny renin'i se. Dia efa nafindranareo izany taolam-balony e? Ie, efa nafindra ka, efa aty amin'ny fasan-drazana. Mba hitanareo kosa ary izany ny nasian-dry tsara zaka anazy e! Noravan'ny fanjakana manko le toby teo Androrona. Raha tara kely ary sika de sahirana ka. Tena misaotra betsaka tonton. Aleo fa hiakatra any mihitsy zay e. Ieny ry se a! Tsisy isaoran'i se zany fa adidiko no nataoko e! Ie, afaka mandalo amin'izay nareo mianaka ka, amin'ny fotoana izay mahafaka anareo. Ieny ary e! Mandra-pihaona ao amin'ny rain'i se ao. Ie. Ok tonton. Taraikitraiky ialahy izany vao tonga. Ie. Fa ahoana? Mbola nisy zavatra nahataraiky anah mihitsy angaha fa karakara zavatra kely tany aho. Fa ahoana? Hum. Mandinika hoa za Naly a. Ny fiainantsika efa milamina. Sao dia mba efa fotoana tokony handinihan'lah ny ho avin'lah amin'izay izao? Fa angaha tsy efa noaviko moa izao izao ny banjiniko ry Neny e? Tsy resaka fianarana, tsy resaka fananana izany tiako tenenina anao izany. Fa resaka inona? Ny ho tokantranon'lah rehefa rahatrizay ko. Neny koa tena tsy azoko mihitsy. Reny aho koa hoe hanambady aho, ianao mihitsy no voalohany nanakana ahy hoe fiainanao aloha atrehana sy ny sisa. Izao indray za efa mifantoka tsara amin'ny fiainako dia mivadika indray neny, fa ahoana e? Ka misy fotoana daholo nge ny zava-drehetra Naly e. Dia rehefa misy fotoana izany ny zava-drehetra dia aleo izany miandry aloha ko, miandry an'ilay fotoana fa mbola tsy fotoana izao. Dia ho lany zara eo ianao izany ko. O ry Neny a! Za anie lehilahy e! Sa efa antitra ny fahitan'i Neny ahy? Tena ao anatin'ny fahatanorana. Fa za no tsapako efa miha lehibe. Sady izaho tsy afaka hijanona hiaraka amin'lah eto foana. Izao no teneniko an'i Neny a! Na hiara-antitra eto ary tsika, tsy olana amiko izany. Fa izao aloha ny ataoko dia mamaly babena ho an'i Neny. Dia mba ataovy izay mahafinaritra an'i Neny fa inona ary ity? Valim-babena izany Naly a! Tsy mifidy fotoana aho. Afaka ataon'lah foana izany na oviana na oviana. Dia izany, ny fanaovana an'izany koa tsy manakana ny tokantrano hoe hanangana lahy amin'ny hoavin'lah mihitsy. Izay aloha dia marina e! Sady ny tena marina efa te hahita ny zafikeliko aho. Moa ny aina koa tsy mifametra rahateo. Neny aza miteniteny foana ka. Ka lalam-piainana tsy maintsy izorana ange izany Naly e! Eny e, lalam-piainana izany ary tsy maintsy izorana. Fa aleo aloha tsy mandidy alohan'Andriamanitra. Fahafatesana ange tsy mifidy taona e, iza mahafantatra raha za no lasa aloha eo? Marina izany tenin'lah izany. Saingy tsisy ray aman-dreny hisafidy ny andevon-janaka izany aloha fa mba faniriana ihany ny anay. Dia aleo miandry kely aloha ko. Eny ary ko. Efa masaka angaha ny sakafo ao? Ireto ry papa ilay asa taminareo sy James tsy teo e. Misaotra an'se aloha e. Sady hita hoe efa tena voafehin'se mihitsy ilay asa. Na dia izany aza mbola misy tsy maintsy ianarana kely foana ka. Eny e, ny zavatra ianarana ange tsy maintsy misy foana e. Fa hita hoe efa mivoatra mankany amin'ny fahombiazana ndry. Misaotra betsaka ry papa a. Tena manome hery be anah izany zavatra teneninao izany. Tena valaka mihitsy izany ny saiko. Fa manina indray lahy e? Rehefa mahatsiaro reraka dia tonga dia mipetraha mihitsy maka aina aloha sao dia ahitana loza eo indray e! Ny vatako anie tsy maninona e! Fa ny saiko mihitsy no ohatran'ny valaka be mieritreritra an'le adidy aman'andraikitra misesisesy be io. Fa misy inona indray? Niantso anà tonton Liva fa hoe efa nafindran-dry zareo tany ambanivohitra hono ny taolam-balon'i Neny. Dia efa hita ve eo? Tena manan-jina marina ny olona raha ohatr'izany ka. Fa ahoana lesy? Efa tonga tao hono ny iraky ny fanjakana saika handrava ny tobin'Androrona no tonga ry tonton Liva. Dia izany ve lesy toa sarotra be ny handresy lahatra an'zareo an'izany? Ah, ohatran'ny tsy naninona hono aloha ry zareo e. Fa na ny lehibe tany ary anie hono nanampy e. Dia nataon-dry zareo aiza hono amin'izao izany ilay izy? Ny amin'izay aloha tena tsy hay e. Fa za mino an, fa ao amin'ilay toerana saika hanaovan-dRatsara zaka sorona anah iny ihany. Dia raha izany ny zava-misy ry se a, dia tsy maintsy hiverina hiakatra ihany izany tsika. Dia za irery indray ve izany hijanona ato? Aa, tsy mijanona irery ato izany re fa miaraka aminay. Sady efa be dia be nge ny havan'i James any Antananarivo any te hahita azy e! Sa tsy izay ry James? Tena izany mihitsy e! Miaraka aminay kay ndry ry piso kely a! Eny e, zany tsy hoe mandà e! Fa ireo asa be dia be ireo atao ahoana? Aza miasa saina amin'izany se fa misy vahaolana foana io e! Tana amboarina e tandrifa rahampitso isika mila mandeha. Allô? Salama lesy e! Milamina tsara ka! I Neny no somary nalahelo hoe tsy nivily hono lahy tamin'iny ka. Ein, fa efa nazavaiko azy ihany ny antony ka. Aa, tsy misy tsiny lesy zany fa efa iaraha-mahalala ihany ny zava-misy a. Tsy Tsy haiko fa nisy vehivavy nalefa natsara zaka tany andafy zay niantso anah matetika tao aorianan'le fifamindrana nataontsika iny. Aa tsy hoe vao zao ka. Eny e, efa niantso any izy taloha fa tsy de tena noraisiko tena hoe sérieux le izy. Niangavy sy nitalaho tamin'i Neny izy ny hampodiana azy fa hoe sahirana be hono. Hay ve! Dia io izany lazain'i Faren'lah hatramin'izay e? Vaovao momba ny renin'lah ahoana aloha ity? Zany ve? Ok ary e! Fa efa aty zany ilay io? Fa rahoviana miakatra? Aty amin'ny hotely ary mamantana dia miaraka makany tsika e! Aa tsy maninona ka! Eny ary e, tongava soa lesy e! Nanomboka teo koa aho tsy afaka niantso intsony mihitsy satria numéro rehetra rehetra tavela tanatin'ilay téléphone daholo. Za moa hainao fa tsy mahatadidy numéro zany. Fa aiza maraina ny laha zany ohatran'ny mirotoroto be. Misy dia lavidavitra somary alehako kely. Hay, dia tsy tafody androany izany? Ho any ambanivohitra ery maman'i James aho, dia mody rahariva ihany. Any inona any? Ka hita tany Androrona anie ny taolam-balon'i maman'i James e! Dia hafindra any amin'ny fasan-drazan-dry zareo. Dia ahoana ny inoan-dry zareo hoe tena izy marina izany? Ka nisy sarin'i maman'i James teo ilay nandavenan'i Ratsarazaka azoko. Humm. Dia James koa izany efa niakatra? Ie, efa aty mihitsy zareo. Ndeha hanatitra voninkazo any amin'ny fasan-dry zareo any izao izay io. Dia nasain-dry zareo aho hoe mba hiara-hifanotrona any. Drii. Mampalahelo mieritreritra hoe nofo mangatsiaka sisa ny antsoina hoe reny. Atao ahoana moa ry reny fa samy manana ny fandaharan'Andriamanitra daholo ange ny olombelona e! Fandaharan'Andriamanitra eo ihany. Fa ny hetraketraka sy ny fitiavan-karenan-dRatsara zaka ny anton'izao rehetra rehetra izao. Zay aloha dia marina e! Fa tena mampiaiky olona mihitsy koa iny rangahy iny a! Naly a! Dia tsy mba misy fo mangotsoka kely akory ve ianao mieritreritra hoe rainao ange izany olona izany? Ny ahy ry Neny a, rehefa vandana dia kary. Eny e, za tsy manendrika azy amin'izany koa fa efa vita koa ny tantarany ko. Fa dia asa fotsiny aloha raha hoe lasa vadin'iny rangahy iny aho. Tsy haiko izay niafarako ohatr'izao. Dia inona moa izany fiafarazana izany nareo ko? Aza miteniteny foana eo e. Inona no atahoran'i Neny an'izany e? Samy mbola handalo an'izany daholo anie e. Aa, ndany ianao raha handeha ka. Miteniteny foana tsy. Eny re ry Neny matahotra fahafatesana. E, fandraso aloha. Aza miasa saina an'izany. Matoa ianao mbola velona soamantsara ohatr'izao a, dia izay no fantatr'Andriamanitra fa mahasoa anao izay. Zay a! Tonga soa Neny a! Faly be aho mahita an'i Neny. Fa tena efa tsy zakako intsony mihitsy aloha ny eritreritra an'i Neny tany e! Aoka akia izay a! Efa tonga soamatsara dia izay no zava-dehibe. Ie. Fa inona aloha ilay tena olana e? Izay tsy taty ravaka taty fa tena tsy natombina intsony mihitsy. Maty akia ilay olona nandefana anay satana. Dia tsy mba nisy tompon'andraikitra mihitsy ve na ray ary nikarakara an'i Neny? Tsisy ka. Mpandraharaha mahaleo tena koa anie ilay olona fa tsy hoe tsy hoe orinasa lehibe akory e. Hum. Dia iza izany no nanampy an'i Neny nahatongavana eto taty? Nisy namako izay nanampy anà. Hey, mba tsara fanahy kosa ilay olona e. Ie. Nanao ahoana aloha ndry taty? Taty Ravaka no nanampy anà tato. Fa raha tsy nisy an'azy koa aloha dia tsy haiko intsony izay nafarako taty e. Ndry kosa anie akia efa mba vehivavy lehibe e. Dia raha izany aho izany no maty tampoka dia ahoana? Aza miteniteny foana ka. Sady tsy fikarakarana tena koa anie izany teneniko an'i Neny izany e. Fa ny fanohanana ara-tsaina mihitsy. Verin'i Neny tsy narary foana angaha ny lohako taty nieritreritra ny nanampiana anao tany. Anarako fotsiny anie akia za mba tafody e. Fa mafy lavitra noho ny nahazo anah tany ny mahazo anah amin'izao. Fa mbola misy olana angaha? Ny fiainantsika. Tapaka daholo ny nofinofiko rehetra. Aiza no hahita vola hivelomana? Ny fianaran-dry? Anahoana no avintsika? Fa ianao koa nge ry neny tsy voatery hoe any ivelany foana vao afaka miasa e! Be da be ny asa azonao atao aty. Misy mihitsy fa indry ihany ny karama eto. Sady tsy mahavelona. Za koa anie tsy dia hoe manana diplaoma be ohatry ny ahoana e! Fifampitokisana fotsiny ary no nafahako nahita an'ilay asa tany. Vitantsika foana izany ry Neny a! Sady za ange efa mba lehibe ihany e! Efa tsy zaza intsony aho. Efa afaka mifanampy tsara tsika. Misaotra betsaka akia. Sambatra manana zanaka hendry. Fa tsy sahaza an-dry izao fiainantsika izao. Calme aloha Neny ka. Tonia tsara aloha. Tsy hanaiko intsony aho. Ampy izay nanginako izay. Tsy azoko. Izao Faniry a. Nini tsy nini tsy nampahafantatra an-dry mahakasika ny rain-dry za hatramin'izay. Fa fotoana izao hahalalan-dry ny marina rehetra. Hay tapa-kevitra ny hiteny anah mahakasika ny tena dadako amin'izay izany Neny e? Tsy izay ihany ka! Fa ny tokony ho tombontsoa sitrahan-dry miaraka aminy koa. Olona manankarena sy be voninahitra ny rain-dry. Saingy efa maty izy. Hay ve e! Ary toa tsy rototra akory ity ndry. Inona moa no tokony hataitra anao? Ny fananan-dry no tiako lazaina. Olona efa tsy nirarahana hatramin'izay ve ry Neny dia mbola ataoko inona ihany a? Sady aiza no izy hoe efa maty. Izany efa lazaiko an-dry izany dia toa tsy mampihetsi-bolo an-dry akory. Dia resaka harena ve? Ny fahafantarako an'izany mihitsy no vao may mampitombo ny tsy fitiavako an'azy. Mba olona ohatr'izany ihany nefa mandositra adidy. Efa teniny tamiko fa manana anjara lova ndry. Ka teny fotsiny izany ry Neny a! Mandalo dia miserana. Za aloha tsy hipetrapetraka fotsiny amin'izao e! Tsy maintsy miady ho an-dry aho. Shii. Ok izao ka. Ampianariko ianao. Misaotra betsaka ry se fa tena tsy manary havana tokoa nareo. Inona moa no tokony hisaoranao anay amin'izany e? Havanay anie i Belle e! Ary tsy eken'ny sainay koa raha very tsy hita faty ka! Eny e! Fa raha tsy olona manam-piniavana ohatranareo izao ange dia tsy tonga taty io e! Amin'ny vanim-potoana ohatr'izao mihitsy ry Ngaramanana ny hanehoana ny firaisankinam-pihavanana a! Hay, marina izany. Mahafinaritra ny zavatra nataonareo fa dia tahian'Andriamanitra nareo ry se. Fa mbola mamerina ny fialan-tsiny ihany aloha tamin'ireny nataon'ny havanay sasany taminareo mianaka ireny e. Ah, tsisy tsiny ka. Tsisy tsiny mihitsy fa na izaho ary ange tamin'ny place-ny mety navita fihetsika ohatr'ireny ihany e. Ka na dia izany kosa ary e. Efa nolazaina dia mialoha anie zareo hoe Ratsarazaka no namono an'i Belle e. Ary io ary efa nanaovana fangatahana tamin'ny fanjakana mihitsy ny hanaovana fitsaram-bahoaka azy, saingy ilay lalàna misy eto amintsika no tsy nanaiky an'izany. Hay ve? Ie. Eny e, savorovoroiko ilay tohina ry se fa dia misaotra anareo be dia be tamin'ny fientanana rehetra rehetra dia isaorantsika be dia be Andriamanitra. Marina izany e. Zo a! Fa olona iza tao amin'ny hotely izany vidin'ny billet nafandrinao taty Madagasikara izany? Tsy fantatro. Tsy James aloha e. Ravaka, fa tsy tokony ndry ve mahalala ny zava-misy aty e? Ka zay sy James anie efa ela no tsy nifanerasera e! Namoritra aza indray izany. Izy mihitsy no tsy hitako intsony. Ka iza moa izany no tokony hilaza vaovao eo? Tsy maintsy mikaroka raha te haharaka actualité. Nisy fotoana izy nifanena anah teny an-dalana. Efa manambady ki izy a! Taraiky anie ndry izany e! Fa tsy mino ndry raha mahita ny fiovany a! Efa tsy le James tsy lambo tsy tia vehivavy re intsony. Humm. Fa iza ny vadiny? Any ny sipa tsotra kely zay. Dia ahoana ny ketriky ndry amin'izany? Efa nomeko ny tolaka. Mino aho fa tsy nahinan-kanina mihitsy izy izay. Tsara rehefa mahay manarina ny fitavozavozana. Fa inona indray izany izao no ataon-dry amin'izao tsisy an-dRatsara zaka ho tantahana izao? Tsy ataoko sakana izany e! Tsy mahalala anà nga ndry? Eny hoa akia. Vita ve ilay trano nampandraiketiko an-dry? Inona no vita eo? Fa ahoana indray koa e? Ka le vola nalefan-dry hanaovana finition iny ne lany nikarakarana an'i Faniry e! Hum. Misaotra betsaka lesy ry Naly tamin'ny fanotronana. Tsy misy isaorana lahy lesy zany ry James a! Fahoriana iaraha-manana no io fa tsy an'lah irery e! Tena marina mihitsy izany ry Naly a! Izany tenin'i James izany. Na dia iaraha-manana aza ny fahoriana dia tsy hay ny tsy hisaotra anao. Tena hoe manana rahalahy mihitsy manana an'ilay na dia hoe tsy nifanampatsinay tamiko ary. Efa hoe tsisy isaorana lisa no azy zany. Zavatra nataon'lah anah koa nge James tsy kely fa be dia be a! Eny e fa na zany arany tena hoe nisaringotra teo amin'ny fiainako foana ny fiainan'lah. Eny e! Fa zavatra anisan'ny tena tsy adinoko an'lah aloha a! Tsy haiko raha tadidin'lah. Za le efa teo ambavahoanan'ny fahafatesana saika atao sorona iny no navotan'lah. Tena tsy adinoko lesy iny e! Ahoana moa lesy ny hanadinoana an'izany e! Fa matoa izany ireny tsy tanteraka dia efa izay ny sitrak'Andriamanitra. Izay mihitsy. Fa mba te hanararaotra hiala tsiny aminao aho ry Nany a! Tamin'ny natao Maritza. Tsanta, tsy misy tsiny n'iza n'iza ange izany e! Amiko izany a, dia tokony Ratsara zaka irery ihany no mizaka ny vokatr'izao zavatra rehetra rehetra izao. Saingy efa tony izao ny onja mahery nentiny teo amin'ny fiainantsika. Marina mihitsy izany. Ary mba aiza izao Marijy e? Any ambanivohitra izy. Efa manana olon-tiana anie izy any e. Hay kosa! Zay sy James ary mety ho any aloha zay vao hiverina any Tamatave. Hay, mety izany. Fa zao teneniko anareo a, aza avela hangina izany ny tanàna fa mba tsiditsidio. Zay? Elah ty koa lesy dia mahay mandahatra mihitsy. Atao ahoana lesy fa mandimby ny anarany indray tsy satry e! Fa tsy ny toetrany kosa angamba. Iny indray kosa aloha tsy mety a! Eny e! Fa raha ohatra ange zany nanaraka ny toetrany aho, efa tsy ho onja mahery intsony ity fa tena rivo-doza. Tsunami mihitsy ary angamba. Inona ty? Ary dadan'i Lisany ohatran'ny efa ela be ny andro teo sao dia lasa izy any an-drazana? Ee, aleo aleo andeha aloha izay ary. Mamerina ny fisaorana lesy e. Eny ary ko. Ok. Eh aza misaotrasaotra zany hoa. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao.